aminareo hatrany ry havana ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Andeha ary hiaraka hivavaka isika. Ry Tompo Rainay any an-danitra ô, Ianao ilay Rainay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo, miahy ny fiainanay isan'andro isan'andro. Amin'ity anio ity Tompo ô, anio zava-mahagaga izay. Ary aoka hatrany mangataka izay Fanahinao Masina hanome anay fahendrena, hanolotsaina anay, hananatra anay ary hitari-dalana anay Tompo ô, ho amin'ny marina rehetra. Mba olona mahatoky anie izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Manomboka izao ry havana dia hijery an'ireo andinin-tsoratra masina vitsivitsy isika izay milaza fa toetran'Andriamanitra mihitsy ilay hoe mahatoky ary iriny mba ho toetrantsika mpanompony ihany koa. Andeha ary hovakiana amin'ny anaran'i Jesoa ny Deoteronomia toko faha-32 ny andininy fahefatra. Ny amin'ny vatolampy, tanteraka ny asany. Fa ny lalany rehetra dia amin'ny rariny avokoa. Andriamanitra mahatoky Izy ka tsy misy ratsy ao aminy. Marina sy mahitsy Izy. Amena. Misongadina eto ry havana ny maha izy azy an'Andriamanitra. Dia Izy mahatoky. Misy heviny telo izy eto. Voalohany, vatolampy mafy, tsy voahozongozona ary tsy azo hozongozonina. Izany ny mahatoky ry havana. Ny teny hebreo midika hoe mahatoky dia iray fototeny amin'ny amena ihany koa. Jesoa Kristy raha namarana ny toriteny tao an-tendrombohitra, ao amin'ny Matio toko faha-7 andininy faha-24 dia hoy Izy hoe, Koa amin'izany, na zovy na zovy no mandre izany teniko izany ka mankatò azy, dia oharina amin'ny lehilahy manan-tsaina izy, izay manorina ny tranony teo ambonin'ny vatolampy. Amen. Mahatoky Andriamanitra, mahatoky Jesoa, azontsika rehetra atokisana Izy, ananana fanantenana indrindra indrindra ary azo ianteherana amin'ny fiainana rehetra. Manaraka, ilay hoe Andriamanitra mahatoky Izy ka tsy misy ratsy eo aminy dia manamafy ny nataon'Andriamanitra tamin'ny fahariana io, ny zavatra rehetra nataony dia tsara avokoa. Noho izany, aza mihevitra ny tenanao fa ratsy na inona na inona mety lesoka hita maso, na inona na inona mety tsy fahatomombanana ry havana, fa tsara nanaovan'Andriamanitra anao, ary faharoa, aza manaratsy ny hafa ihany koa. Fahatelo, ny hevitry ny teny hoe mahatoky koa ato amin'ny Testamenta Taloha dia marina. Marina Andriamanitra. Tsy mba mandainga na mivadika amin'ny fanekena izay nataony Izy. Ireo teny fampanantenana marobe nataony tamin'ireo mpanompony, nanomboka tamin'ireo patriarka, ry Abrahama, ry Isaka, ry Jakoba, ary mitohy koa izany amin'ireo mpanompony marobe vavolombelon'izany amin'ny Testamenta Vaovao, ary dia amin'ny maha marina an'Andriamanitra koa dia mbola iainantsika ankehitriny izany, ary tanteraka nanomboka teo amin'ny fanaovana batisa antsika ka hatramin'izao. Ry havana, marina sy mahitsy Izy. Matoky Andriamanitra, ka izay teneniny sy ataony dia tanterahany avokoa ry havana. Noho izany dia araka nambaranay teny am-piandohana teo hoe irariana mba ho toetrantsika ny toetran'Andriamanitra dia izao. Tsy voahozongozona isika rehefa mijoro ry havana, mijoro amin'ny finoana ary mijoro ho vavolombelon'i Jesoa, tsy ho voahozongozon'ny finoana sy ny fivavahana hafa sy ny fomba hafa mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra isika ary faharoa koa dia tsara ny nanaovan'Andriamanitra anao satria Andriamanitra tsara Izy dia jereo tsara koa ny hafa fa aza ny haratsiany na izay mety lesoka na izay mety fahalemeny foana no hitanao sy teneninao. Ary fahatelo sady farany dia izao, marina Andriamanitra, rehefa niteny koa ianao dia aoka ho marina, rehefa nampanantena koa ianao dia aoka ho marina, fa aza mampanantena tsy misy ry havana. Amen. Andeha isika hivavaka. Ry Tompo Rainay any an-danitra ô, ireo toetranao voalaza teo ireo anie dia tsy misy afa-tsy ny Fanahinao Masina ihany no afaka mampianatra anay an'izany Tompo, ary irarianay koa mba ho fiainanay izany. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa. Amen.